mahiriza sy mahatanjaha itonga tsy miarava nefa ho no namantesitra kanefa raha misy ny fifaliana indrindra dia izao fiaonantsika eto androany izao efa tsy andrinay loatra mantsy izany ary fisantanana ny fiarana dia misy ten'andriamanitra mahafinaritra ao amin'ny bokyny Joela toko 4 ny andin'ny 10 tapany farany manao hoe ary izay kelikely aina aoka hika hoe mahery izay raha toy ny amin'ny fandaharantsika androany ny anovozanao fampaherezana ny pastora Ratsara Sotra Paul niaraka amintsika eto manasanao mpitiavan'izahay ary mba anjoy sy anaraka izany eto hatramin'ny farany. fa le miarabantsika rehetra tratranyity fotoana androany ity indray riavana ary andriamanitra ny fiadanana ny omba antsika menakavy ka ny fotoana izay arantsika eto izay andinina ny tenin'andriamanitra dia ahatonga antsika hanana hery, ahatonga antsika hanana zoto, ahatonga antsika hanana rispo ary tanjaka azahoana miatrika an'izao fiainana izao. Efa nandinika isika riavana nandritra ny fotoana vitsivitsy izay ny amin'ny hoe tsy ambaratelo ny fahombiazana marina izay fahombiazana mahatonga antsika anatona an'Andriamanitra bebe koatrany, anome voninahitra an'Andriamanitra, fahombiazana izay mahatonga ny hafa andray fitahina izany rehetra izany. Izany ny fahombiazana izay tadiavintsika. Ary ny fiainan'i Josefa dia maneho an'izany. Amin'ity androany ity dia mbola andinika ihany isika filamatra izay tsoahana avy amin'ny tantaram-piainan'i Josefa. Ka ny filamatra anankiray izay mahatonga antsika hanana an'izany atao hoe fahombiazana marina izany dia ny filamatra azahoana mandresy fakapanahy. Inona ny tokony atao
mba atonga antsika andresy fakapanahy. Inona ny tsy ambaratelo atonga antsika andresy ny fakapanahy izay eo anoloantsika? Zany nodinitsika amin'ity androany ity. Ao amin'ny Genesisy toko 7:30, ao amin'ny Genesisy toko 7:30 izay andalateny dinitsika nandritra ny fotoana vitsivitsy zay no ahitantsika n'izany. Eto dia mamerina isika ny amin'ny tantaram-piainan'i Josefa, fantatsika fa lasa kibabo Josefa, lasa mpanompo izy, lasa andevo izy, ary nijaly tamin'ny voalohany kanefa dia nahita fity tamin'ny tompony Potifara satria nambin'Andriamanitra, nomba azy tamin'ny fomba manokana Andriamanitra. Ary noho izany zavatra izany dia lasa mpitantana ny fananan'ny Potifara izy ry havana. Fantatry Potifara fa noho ny amin'ny Josefa no nitain'Andriamanitra azy. Nandroso dia nandroso zany ny raharaha, nandroso ho an'ny Potifara ary nandroso ihany koa ho an'ny Josefa. Kanefa teo anatren'izany fahombiazana izany, teo anatren'izany fitahiana lehibe izay nomen'Andriamanitra ny Josefa izany, dia ino fa hiatrika fitsapana mahamay Josefa, hiatrika fakapanahy lehibe Josefa. Satria raha mandinika isika ao amin'ny Genesisy toko 7:30 dia zao ny zavatra voalaza amin'ny 9 tantarana eo ny amin'ny fahombiazana. Mba mamerina kely zany tsika ao amin'ny Genesisy toko 7:30 ary ny 9 dia navelany Potifara izany, navelany ho andraikitry Josefa izay rehetra nananany, ary izy tsy nihevitra intsony izay rehetra nananany na inona afa-tsy ny aniko anny ihany. Dia eo amin'ny tapany farany, ary Josefa dia bikana sady tsara tarehy. Teo anatren'izany rehetra izany, eo ny fahombiazana, eo ihany koa ny hoe bikana sady tsara tarehy. Dia zao ny zavatra nitranga amin'ny 7 ry havana. Dia zao ny zavatra hita eto. Ary taorinan'izany ny vadin'ny tompony nanompo ny masony ijery an'i Josefa, nanompo ny masony mijery an'i Josefa. Dia zao no lazainy eto, ka nanao hoe avia andry amiko, izany hoe avia ijangajanga, andika ny didin'Andriamanitra. Fakapanahy lehibe izany. Raha adidina dia vao mainka hita misongatina ny magoavana an'izany fakapanahy izay natreny Josefa izany. Tsy fakapanahy tsotsotra ity, satria voalohany indrindra ilay mpakafanahy dia tsy iza fa ny vadiny lehibe, ny vadiny Potifara ry havana no makafanahy eto. Inona moa ny hevitra zany? Ny hevitra zany mazava ho azy fa raha amin'ny maha olombelona dia mety mahatonga ny Josefa, raha ohatra ka tsy matotra Josefa, dia tokony ho faly izy eo anatren'izany zavatra izany, hoe tena mitohy ihany ity fahombiazana ity, tsy eo amin'ny lafiny ara-nofo ihany fa ino aza fa ny vadin'ny patron mihitsy, ny vadin'ny lehibe mihitsy ny efa mangataka anao an'izany zavatra izany, dia mety faly izy. Kanefa Josefa, araky ny voalaza eto, dia zao momba azy Andriamanitra, efa nandray fanapa-kevitra izy fa ny fiainany manontolo dia atolony ho an'Andriamanitra, anome voninahitra an'Andriamanitra. Ka dia lasa fakapanahy lehibe izany zavatra izany, fa tsy fifaliana akory na hoe fahazahonaina ny amin'ny hoe tsara dia tsara zany zavatra izany. Vadiny lehibe no makafanahy. Ary manaraka an'izany azo vinaniana fa ity madame Potifara ity dia vehivavy izay mety manana ny maizy azy mihitsy na eo amin'ny fiseho ivelany, satria Potifara dia sady manan-karena no manana fahefana, dia mety ho vehivavy izay mahasarika ity vadiny Potifara ity. Ny amin'ny fitafiana moa dia tsy holazaina intsony satria manan-katao izany Potifara izany. Ka dia vao mainka mamafy an'ilay fakapanaza zany rehetrarehetra izany. Ao ihany koa ny amin'ny hoe vadiny Potifara azy manana fahefana zany izy. Ka izao
ny fanekenany zany dia mety hiteraka fifaliana na hiteraka valosoa zany rehetrarehetra izany fakapana zany. Ao anatin'izany koa nefa ny fandavana ny zany raha ohatra ka manda ny ty fangatana ity dia hotezitra ny vadin'ny Potifara ary dia lasa mamaly faty na manafay amin'ny tsirariny zany zavatra zany dia hiteraka zava-doza mihitsy ho an'ny Josefa ny fandavana n'izany amin'ny maha-olombelona satria mety gadra mety tranomaizina na fahafatesana mihitsy aza mivokatra zany zavatra izany. Zany hoe fakapana tena goavana izy ty. Azao koa ny mamafy an'ilay fakapana raha mandinika ny voalaza eto isika de zao no voalaza eto amin'ny 10:10 voalaza fa isan'andro no anaovany izany fakapana izany, tsy ndray mandeha isan-kerinandro tsy ndray mandeha isam-bolana, tsy ndray mandeha isan-telo volana na ndray mandeha isaky ny enim-bolana fa isan'andro izany fakapana izany. Ary Josefa dia miasa izy mpiandraikitra ary dia manana fotoana ity madama ity fanerasera aminy foana dia manararaota zany zavatra izany mba azahoana makafana any Josefa isan'andro. Tonga ny maraina indro madame Potifara fa makafana ny riva isan'andro ny ampitson'iny dia mbola zay foana mafy zany zavatra nanjoa any Josefa izany tamin'ny atrena an'ity fakapana ity. Ka inona nataony Josefa? Inona nataony mba atonga azy andresy an'izany fakapana goavana de goavana izany? Ilaintsika zany tsy ambaratelo izany satria isika izao dia marina fa mety tsy hiaran'izany fakapana izany mitovy tanteraka amin'ny fakapana zay niata tamin'ny Josefa, fa isika izao dia samy misy fakapana daholo eo anatrentsika ary ilaintsika mandresy an'izany fakapana izany, fa izany dia atonga fahombiazana ny fandresena an'izany fakapana izany. Ka andeha araintsika reo filamatra izay narahany Josefa tamin'izy nandresy nyzany fakapana izany. Na de mafy aza izany fakapana izany dia nandresy izy. Ka inona ary nataony? Ao amin'ny 19 no ahitantsika ny filamatra voalohany, ny fomba voalohany nandreseny an'izany fakapana izany. Teny anankiroa voalaza eto manao hoe de nanda izy, nanda Josefa, nanda zany hoe nitsipaka tsy nanaiky an'izany fakapana izany izy. Le hoe manda eto dia azo lazaina fa tena mahery vaika zany fandavana izany. Ny fandavana manko ny ray mety manda moramora oka ihany, fa fandavana mahery vaika eto de mieritreritra ny ary amin'ny Daniel toko voalohany satria nisy tovolahy ihany koa, zany hoe 4 izy reto teto dia Josefa ihany, fa ao amin'ny Daniel toko voalohany dia niaran'ny fakapana ihany koa izy reto, niatrika fakapana lehibe ihany koa izy reto. Ka izao araky ny voalaza eto amin'ny Daniel toko voalohany ary ny 15 dia nisy fomba nataony Daniel nazahoany nandresy an'izany fakapana izany ihany koa. De zao ny voalaza eto: ary Daniel ninia tao ampony, tsy andoto ny tenany. Daniel dia ninia tao ampony, ka i Josefa dia azo antoka fa ninia tao ampony ihany koa izy. Tsy ambaratelo lehibe io ry havana mba azahoana mandresy fakapana. Minia ao ampo, manapa-kevitra ao ampo, mialohan'ny fakapana. Mialohan'ny fakapana zany de efa minia, efa manda. Ka le fandavana zany tsy rehefa eo anatren'ny fakapana ihany, fa eo amin'ny fiainana mihitsy, eo amin'ny fiomanana de efa manda, efa minia. Izany hoe amin'ny fotoana zay rahantsika amin'Andriamanitra, amin'ny fivavahana, de efa mangataka amin'Andriamanitra, manapa-kevitra mihitsy,
mba tsy andoto ny tenantsika izay fanapa-kevitra izay de fanapa-kevitra goavana satria zao manko raha ohatra ka efa eo anatreny fakapana vao meritreritra ny aminy hoe anao sa tsy anao ohatrany mety zany zavatra zany ohatrany ahoana tokoa moa raha ohatra ka eo zany Josefa vao manadiady hoe ahoana ary ny tokony ataoko zao ohatrany mety tokoa anizy zany raha ohatra mba tenenina fotsiny madame Potifara tsy hiteniteny amin'izaniza atao amin'ny miafinafina zany zavatra izany mety ety ihany inge zany zavatra izany ary raha ohatra tokoa moa zao ka manda eto za ve de hijaly za efa babo efa mba metimety zao fiainako zao efa tena mety mihitsy ka raha ohatra ka rava dolo zao zavatra rehetrarehetra izao ka tsy aleo ve manaiky ihany fa za nge babo za ve manampidiny aho fa raha ny patron mihitsy ve nefa mangataka an'izany inona moa ny tokony ataoko za nga afaka manda fa za babo namidy ty ve anana fomba zahoana manatanteraka an'izany fandavana izany raha teo zany Josefa vao meritreritra n'izany zavatra izany de fa mety mibitsika aminy ny devoly manao hoe tena ataovy tokoa zany zavatra izany ary dia mety ho lavo amin'ny fakapana be debe ny olona zay lavo amin'ny fakapana satria tsy mandalo tsy manao an'izany atao hoe finiavana mialoha izany efa meritreritra mialohany aminy hoe noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia tsy andoto ny tena koa noho ny fahasoavan'Andriamanitra dia alao ahijoro mahatoky amin'ny zavatra rehetra zay ataoko anome voninahitra n'Andriamanitra na iny kodona na iny tiatra dia mijoro amin'izany tsy andoto ny tena ary manda de zao satria efa nidoniny Josefa mialoha zany zavatra izany tamin'ny fotoana zay natonga azy ho babo tamin'ny lalana lavitra zay naleny rehefa namidiny rahalahiny Josefa nampalahelo zany zavatra izany de zao nanapa-kevitra Josefa fa izao na de mafy aza ny lalakale dia ifikitra amin'Andriamanitra ary ny fiainany rehetra de fa natolony ho an'Andriamanitra ary de nijoro izy mahatoky noho ny fahasoavan'Andriamanitra fa tsy hanala baraka an'Andriamanitra na oviana fa hanome voninahitra an'Andriamanitra efa taona maromaro lasa no nandraisany an'izany fanapa-kevitra izany ary isan'andro dia manamafy an'izany fanapa-kevitra izany izy de nijoro mahatoky hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra zay ataony ka rehefa niseho tokoa lay fakapana zay mafy de mafy fakapana tena mirehatra ary amin'ny maha-olombelona toa tsy hita mihitsy andresena an'izany satria isan'andro eo tsy maintsy miatrika an'izany i Josefa ohatrany tsy manampidiny na de teo aza izany rehetrarehetra izany de voalaza eto amin'ity andininy fahavalo ity riavana de nanda izy nanda Josefa ninita ao am-pony Josefa teo aloha ary rehefa nitranga tokoa lay fakapana dia nivoaka lay teny fandavana nanda izy filamatra anankiray lehibe zany atao hoe fandavana mini ao am-po izany hoe zany rampiarina eo amin'ny fiainantsika zany zavatra izany de zao tsika zany de tokony efa ini ao am-po noho ny fahasoavan'Andriamanitra eo anatrenin'ireo fakapana zay fatatsika manodidina atsika de zao efa mini ao am-po sahady tsika na de mbola tsy miatrika an'le fakapana azy de efa mini ao am-po mangataka amin'Andriamanitra ary milaza manao hoe raha izalo noho ny fahasoavan'Andriamanitra de tsy mba manao an'izany za de tsy mba hangalatra zany fijangajangana izany de lazaina io noho ny fahasoavanao Andriamanitra ary de entina mibavaka mihitsy aza zany zavatra izany de zao ny zavatra mitranga rehefa mitranga zany fakapana izany rehefa eo anoloana izany fakapana izany dia hanana hery ihany koa isika azahoana mandresy ary afaka miteny manao hoe tsia
manda isika ary zao ny fandavany araky ny hita eto amin'ny andininy fahavalo ihany ny donitsika de nanda izy ka nanao tamin'ny vadiny tompony hoe indro ny tompoko tsy mahalala izay tandremako ato an-trano fa zay rehetra ananany de efa natolo no andraikitro avokoa. Andininy fahasivy tsy misy lehibe noho izao raha mity trano ity ary tsy misy zavatra naharovany amiko afa-tsy ianao ihany satria vadiny ianao ka ataoko ahoana no anao zany ratsy lehibe izany ka anota amin'Andriamanitra. Ny andininy fahavalo sy ny fahasivy io ry havana ny tapany faharoa amin'ny andininy fahavalo sy ny andininy fahasivy de maneho ihany koa ny filamatra manaraka. De zao ny lazainy eto ny amin'ny hoe indro ny tompoko tsy mahalala izay tandremako ato an-trano. Indro ny tompoko eto ndray zany dia miteny Josefa manao hoe ahoana na mitrapanotaniny izy manao hoe ahoana ny fandraisan'ny tompoko an'izany, ahoana ny fandraisan'ny nga Pôtifara n'izany zavatra izany. Izany hoe tsy nieritreritra fotsiny izy hoe ny vadin'ny Pôtifara maka an'izany fanahy zany fa na maka fanahy zany fa nandinika koa izy ny aminy hoe ahoana ny hevitry ny hafa, ahoana ny hevitry Pôtifara ny am'izany zavatra izany. Pôtifara ry havana de efa nandray azy ho tony ny zanaka, ny ray sy ny tony zanaka misy nametrahany fitokisana. De zao ny zavatra ambara zany nandinika i Josefa ny amin'olona zay akaiky azy indrindra de Pôtifara izany satria ireo ralahany ireo ny rainy de fa lavitra any tsy mahita fa i Pôtifara ny eo anoloany de nandinika izy ny aminy hoe raha anao an'izany zavatra izany ahoana re mandraisan'ny Pôtifara an'izany raha fantany ary inona fa mety ho fantany zany any aoriana any de anahoana, inona re nolazaiko azy ajery azy ve inona no teny ambarako eo anatreny Pôtifara eo anatren'izany zavatra izany. Tsy afaka manao an'izany ny soa nataon'ny Pôtifara ho avy de ho valiko am'izany. Tsy mety zany zavatra izany, tsy mety zany. Tsy manaiky an'izany manda nanampy azy vao mainky andazany zavatra zany ny feritreretany any Pôtifara. Nandinika izy ny aminy hoe Pôtifara, inona moa tsy nataon'ny Pôtifara? Nataony daholo ny zavatra rehetra tonga ho sambatra ary manana fitokisana ho azy ka tsy azoko atao ny amadika an'izany. Ry havana, filamatra lehibe zany azahoana mandresy fakam-panahy dia ny mandinika ny hafa ireo olona zay akaiky atsika. Ataoko ahoana nanao an'izany zavatra izany, ahoana no andraisan'ny vadiko an'izany, ahoana no andraisan'ny reto zanako reto raha fantany zany zavatra izany ary ho fantany any aoriana any, anahoana re tsy afaka manao an'izany ataoko ahoana ny fianakaviako, ataoko ahoana ny andefimandroko, ataoko ahoana reto zanako reto. Tsy mety zany zavatra izany, tsy afaka manao an'izany zany ny zavatra zay natonga ny Josefa teto nanampy azy zany ny aminy hoe nandinika ny aminy zay akony zany amin'ireo olona zay akaiky azy. Izany ihany koa ny tokony ataotsika alohan'ny anaovana zavatra anankiray. Eo aloha zany le minia sahady manda ary manampy an'izay de mandinika ny aminy hoe ahoana no akony zany zavatra izany amin'ireo olona zay akaiky atsika, le olona zay tena tia atsika, nanao ny zavatra rehetra mba hasoa atsika, nanao ny fomba rehetrarehetra tonga atsika ho sambatra, ataotsika ahoana moa ny fanao an'izany zavatra izany. Zany angeny nataon'ny Josefa eto nandinika an'izany izy. De lazainy eto koa mitoy ny fanambarana zao ny lazainy eto ny ndininy fahasivy. Tsy misy lehibe no izao raha ato amin'ity trano ity ary tsy misy zavatra naharovany amiko
afa-tsy ianao ihany satria vadiny ianao. Izany hoe nandinika izy any Pôtifara, ny amin'ny andraisan'ny Pôtifara n'izany zavatra izany, nandinika koa izy ny amin'ny asany, ny asany, ny andraikiny, ny fitokoisana izay napetraka taminy. Inona ny akon'izany zavatra izany? Eo amin'ny andraikitra, eo amin'ny asa, eo amin'ny fiainana. Zany ihany koa ny tokony hodiniana. Ahoana ny akon'izany eo amin'ny asa? Ahoana ny akon'izany eo amin'ny famelomana ny vady aman-janaka? Ahoana ny akon'izany zavatra izany? Anahoana zany zavatra izany? Jerena zany koa, jerena ihany koa ny fiarahamonina. Inona ny akon'izany zavatra izany? Dinian'ny Josefa daholo zany rehetrarehetra izany. Ary voalaza eto, teny lazaina eto amin'ny 9:7. Ko ataoko ahoana no anao izany ratsy lehibe izany ka anota amin'Andriamanitra? Io zany, io ny tena fototra lehibe, filamatra goavana izay ahatonga antsika andresy fakapanahy. De ny amin'ny hoe ataoko ahoana ny fanao an'izany, anao an'izany fahotana lehibe izany eo anatren'Andriamanitra. Lay Andriamanitra zay momba, lay Andriamanitra zay nitantana hatramin'izay, ataoko ahoana moa no anala baraka an'Andriamanitra? Ataoko ahoana? Zany ry havana ny tsiambaratelo goavana lehibe. Ary io dia nokanantsika mitsy fotoana anankiray andinina an'izay zavatra izay. Amin'ny herin'ny androany raha sitrapon'Andriamanitra. Fa izao fotsiny no ka ho tadiditsika. Tadiditsika lay androany manao hoe na inona fakapanahy, na inona fakapanahy. De zao azo atao ny mandresy an'izany miaraka amin'Andriamanitra. Fa minia ao am-po eo ambany fitarian'Andriamanitra isika. Mialoha de fa manapa-kevitra, tsy antotony tena. Anao zay marina, anao zay mahitsy, anao zay mety sy ny tsara. Ary mandinika an'ireo olona zay akaiky itsika, fianakaviana, ireo namana. Mandinika ihany koa ny manodidina, ny asa mandraharaha, zany rehetra izany. Ary indrindra Andriamanitra. Raha izany no ataotsika dia andresy fakapanahy isika. Tahaka nandresen'i Josefa ry havana, dia andresy ihany koa isika. Koa izao, entsika mbavaka izany, angataka amin'Andriamanitra isika, mba hatonga antsika anana an'izany hery izany. Ka afaka anda ihany koa isika, ary afaka heriteritra, mialoha sahady ny amin'ny hoe inona ny vokatra zany amin'ireo olona zay manodidina antsika, ary indrindra ny vokatra zany eo amin'ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Amin'ny herinandroany dia mbola lalintsika zany zavatra izany, fa misy lafiny hafa zay mbola hodinitsika, fa hatreto aloha andehitsika hiaraka hivavaka, angataka amin'Andriamanitra, mba hanome antsika an'izany hery izany azahoantsika mijoro mahatoky ka tsy ho lavo amin'ny fakapanahy. Hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra tsara indrindra zay any an-danitra, misaotra anao zahay satria omenao anay mandrakariva ny fahazavana, azahoanay mandroso, mahomby eo amin'ny fiainana, manome voninahitra ny anaranao. Ka mombanao anay tsiraray avy, arovy amin'ny fakapanahy izay, ampio zay mba andresy fakapanahy tahaka ny Josefa, ary ome voninahitra ianao. Amin'ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen.